Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. You make me feel so young. Tanoura Chan, Atona Chan, le JT, Merakam Nijent. Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Yedou Fanakam Narapenta, Siam Nijem Yavak, Aom Nitandansi Reality, Merakam le JT. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 arrières. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange dans le JT. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pillage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT. Telma, Safid, numéro 1 à Malagas, Manul Chawanaou. Falta fa un amtsikeret panaraka ny logité indray amin'izao fa 25 ny volana jona izao ireto lohateny. Majuro vokatratsy izay ateraka ny tsifanana ny zaza iray kopina aterana eo amin'ny fiainany hisanjany tsifafana mandray anjara amin'ny fanadina panjakana. Namali ireo mpivarotra ara malagasy etsy amin'ny tenan'ny pochard mivondrona eo anivon'ny AMM ilay sinoa tompon'ny tany tamin'ny alalan'ny mpisolo vava azy. Olona misa 5 no namony ainy ary 50 kosa naratra mafy no nitrangana asa fampiroroana tao Istanbul al. Ary toy ny mahazatra antsika rehefa alarobi toy izao dia ny mahakasika ny ahiteny sy ny oabolana malagasy no nanontaniana ireo mpanaraka ny logité ao anatin'ny hoianao. Tsikitsika trano no iarabanantsika rehetra tonga soa indray ato anatin'ny fotoana ny fampanalam-bavao. Ao anatin'izay tapany faharoa izay ankoatra ny ho ianao dia misy ihany koa ny vaovao hafakely sy ny kolontsaina iarahantsika ihany koa amin'ny tsara fara ho an'ny androany. Tapany voalohany kosa iarahako amin'ny tsorandrianjaka iresaka ny zava-nitranga tany Mahamasina hatrany sika fa iresaka ihany koa anyreto vaovao lehibe reto. Resaka ny kopy isika sy ny mahamalagasy eo amin'ny taratasy fa mialoha izay dia resaka ihany koa ny zom-pirenena malagasy. Izay tokoa tsy midika hoe very ny zo ny zaza iray raha toa ka tsy mizaka ny zom-pirenena malagasy izy. Na izany aza dia zava-dehibe ny fananany izay zom-pirenena izay mba ahafahany mandray anjara amin'ireo adidy amin'ny maha olom-pirenena azy toy ny fahafahany mandray anjara amin'ny fifidianana ohatra. Mitatitra amintsika ny andindiny mahakasika izay miarosoro Dravaka sy zo Randrianjalamy. Iray volana. Izay ny fotoana laniny ity renim-pianakaviany ity ny vezivezena tamin'ny fikarakarana ny antota taratasy samihafa ilaina mba ahafahany mangataka ny ahazoan'ny zanany mizaka ny zom-pirenena malagasy. Feo moa izany misy attestation izay azo an fanome alalana anao ahafahana mangataka ilay zom-pirenena. Manamarina izany hoe ilay reny aloha malagasy dia avy eo iny taratasy iny nentinao mangataka amin'izay any amin'ny tribunal ilay zom-pirenena ilay zaza dia ahafahanao avy eo mankany taratasy ofisialy hoe afaka manao passeport malagasy. Zava-dehibe ho hiatrany ity renim-pianakaviany ity ny atsapan'ilay zaza fa malagasy ohatrany reniny izy. Io antony io indrindra no mahatonga azy ireo tsy hiandry ny zanany lehibe fa vantany voateraka ilay zaza dia efa karakaraina ny ahazoan'izy ireo ny zom-pirenena malagasy. Za fa ilay mahamalagasy anahy dia kivy ara hoe zanako tsy ho malagasy dia tsy andrasana ray andro roa andro akory za vao voateraka iny zaza iny dia tokony malagasy iny satria izy zakasy no nanteraka azy. Miankina amin'ny fifandraisan'ny ra ny fahazonany zom-pirenena malagasy fa tsy miankina amin'ny fifandraisana amin'ny tany hoy ny fanazavan'ny mpahalalana. Efa voalaza manomboka amin'ny andininy 5 ny lalàna mikasika ny zom-pirenena malagasy kosa ny paikady rehetra arahana rehefa anao fangatahana zom-pirenena malagasy ny zaza teraka nahazo zom-pirenena vahiny avy amin'ny rainy. Malagasy ny zaza ray a teraka tao anaty fanambadiana ka malagasy ny rainy ary a vahiny ny reniny mety ihany koa hoe
tsy fantatra ny sopirenen'ny reny fa malagasy ny reny dia malagasy izy amin'izay fotoana izay nivoaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra tamin'ny 5 jona teo ny volavolan-dalàna momba ny fanovana ny didim-pitondrana amin'ny feny sopirenena malagasy mitondra ny larana 60 tsipika aotra 70 tamin'ny 20 jolay 77 arivo ny andininy fahavalo amin'ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny isoan'ny ankizy raha teo milaza fa ny fanjakana dia tokony hiantoka ny fahazoan'ny zazany maha izy azy toy ny fahazoan'ny sopirenena izany anisan'ny firenena nankatoy io raha teo i Madagasikara tamin'ny 5 martsa 1977 arivo fa nisan'ny fantarana an'izay sopirenena izay koa nisy mamponina eto Madagasikara ny fananana kopi ary dia maro ireo vokadratsy ateraka ny tsy fananana ny zaza iray izay kopi nahaterana izay eo amin'ny fiainany ankoatra ny tsy fahafahany mandray anjara amin'ny karazana fanadinam-panjakana dia mety hiaran'ny fanararotana ihany koa izy raha ny fanazavana nentiny mpitsara iray isan'ireo niaran'izany ity fianakaviana iray izay entiny Sonia Andrianirina sy misy razafinjatovo amintsika ity enina mianadany zanak'ity renim-pianakaviana iray ity saingy tsy misy manana kopi naterana na iray azy noho io dia tsy afaka niatrika fanadinam-panjakana avokoa izy ireo ka voatery niala tamin'ny fianarany teo amin'ny kilasy fahadimy raha ny fanazavany dia ny tsy fampiny enti-manana sy ny fahasairanana no antony tsy nahavitany ny kopi anjanany izay zany za zany olava any ambanivohitra dia tady vola tety dia za tsy nanana karapanondro raha tsy elaela zany vao nahavita karapanondro amin'ilay vesivesena satria za tsy afaka nanao karapanondro tety raha tsy mankany ambanivohitra dia izay ny tsy nahavitany izy izany eo amin'ilay fanalana CPS eo amin'ilay anina ny tena hoe sahirana dia voatery mijanona la tao anatin'ilay nanaly ireny izany tsy nitohy fianarany akamoana tsotro izao no antony tsy hahavitany ireo ray aman-dreny manao fanambarana fahaterahana sy manao ny kopianjanany eny amin'ny firaisana hoy ity mpitsara eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany etsy anosy ity toy ny olon'olompoana nefa ireo ankizy tsy manana izay kopi izay ka mahatonga ny fanararaotana azy ireny izay miseho amin'ny endriny samihafa eny anivon'ny fiarahamonina zavako azy rehefa tsy afaka mianatra dia ny avenilan'ilay zaza mihitsy no lasa en danger amin'izay fotoana izay dia manarak'izay rehefa lehibe izy le fitady asa izy a tsisy kopi dia exploiten'olona fotsiny hoe olona tsisy kopi ity tsisy tsy manataratasy ara-dalàna dia ampitahoriny olona ampanaovany asa ampiasainy na tsy ampi na tsy mahita asa koa mihitsy ary araka ny lalàna dia manana 200 andro aoriany nahaterahan'ilay zazy ireo ray aman-dreniny hikarakarana izay kopi izay ho fanampiany ireo ray aman-dreny ary mba hahafahan'ireo ankizy misitraka ny zony dia nanatanteraka fizarana kopi faobe ho an'ireo ankizy miisa 430 mianada dia tia amin'ny fokontanan-dotam-pianaka voalohany ny fikambanana sur optimiste international club Antananarivo Toyen ny toy ny hetsika aorianan'izao izany a dia anaranay maso hoe mianatra tokoa ve ilay ankizy satria be da be izany ny ankizy tsy afaka nianatra noho ny tsy hananany kopi dia ireo ankizy lay hiditra hianatra koa izany aho hojerenay hoe tafiditra mianatra tsara ve ny ankizy dia ho arahanay maso arakan'izay ilay hoe fampianarana ankoatra ny fizarana kopi faobe dia tsara ny manamarika fa mandray an-tanana ireo fianakaviana sy ankizy sahirany ihany koa ny fikambanany ety amin'ny fokontanan-dotam-pianaka voalohany izay ny vaovao mahakasika an'iny mbola iresaka vaovao maro samihafa sika anisan'izany ny fanazavana avy amin'ireo mpitandro filaminana mikasika ny zava-nitranga teny Mahamasina ny fipoahana teny Mahamasina aoriany ireo dokam-barotra ireto mbola atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao mitoyhatrany fanomezana anao ireo matom-baovao izay nisongata tamin'ny herinandro iny iverenantsika kely ny fipoahana izay nitranga tao Mahamasina tamin'ny alahady ny marimarina kokoa ary dia nitondra ny fanazavana rehetra izay eo ampelatananaizy ireo ny mpitandro filaminana androany ao anatin'ny fanadiadinina tanteraka amin'izao fotoanaizao na izanazany aza dia efa misy ny azo ambara ary ity ho tateriny rindra tahiry sy kasambola manana ity
Telo andro mialohan'ny fetim-pirenena dia fanosavaina sy nambelina fatratra ny kianja ny mamasina. Entitra rahateo ny fisavana teo ambavahady sy ny manodidina, ny androtry ny 25 diona. Mirona betsaka amin'ny mety ho nampidirana mialoha sy nanafenana mialoha ny bomba natao tanana tao anatin'ny faritry ny kianja, nipetrakevitra ireo mpitandro ny filaminana. Ny mamasina ange ingeza be, zavatra miteny tranga, azo eritreretina hoe efa mipetraka tao mialoha ve ireny zavatra ireny. Dia rehefa bokle amin'izay mamasina satria mamasina bokolena telo andro talohan'ny iny fety iny, ny savaina fa tsy nahitana ninona. Fa ny olona nametraka an'ireny raha metraka an'ireny a tsy adalako izy fa apetrany fotsiny anatin'ny bobona ohatra zao fa tsy maintsy afeny ny alevo na ohatran'izany. Za tsy miteny izay koa ny zavatra nitranga fa tsy kely lalana ny ratsy a ary izy tsy adala fa tsy maintsy ataony azy tsy ahitana an'ilay izy a. Manaiky ho tompona andraikitra tamin'ny lesoka mety ho niseho tamin'iny andro iny ireo mpitandro ny filaminana. Na izanady izany, nilaza ny emonady fa efa nandray ny fepetra rehetra isoroana ny tsy filaminana izy ireo ary nanao izay ho afany. Nasian'izy ireo fanamariana ihany koa ny mikasika ireo grenady 30 voalaza fa very sy niteraka resabe herinandro ny alohan'ny fety. Amin'izao fotoana izao a, mahamarinina ny izay resaka mandeha izay ary misy tompona andraikitra ambony mitafika amin'ny malagasy mihitsy nanao inspection tao amin'ireo tobyreo ireo fa tsy nisy grenady ny pika ao amin'ireo toby anankireo ireo. Manaraka an'izay amin'izao fotoana izao koa mbola mitohy ny asan'ireo tompona andraikitra ambony mitafika amin'ny malagasy ireo manao inspection ao amin'ireo toby rehetrarehetra misy eto Antananarivo sy ny manodidina an'Antananarivo. Olona iray nahatrarin'ilay grenady sy voamarina fa salamasaina tsara treto no voasambotra ny alahady teo. Antona natanterana ny fisavana an-tranony Berija Omaly kosa ny fahitana azy teny mamasina nandritra ny matso niaraka tamina andiam-pianatra. Tsy voatery ho raisina ho fiampanganavy hatrany anefa ny fisavana raha ny fanazavan'ny emonady fa natao ihany koa anamarinana ny aia rehetra satria tsy misy azo amaivanina ny hirika mety ahitana ny marina. Izay mbola mitombo izany iny rarara iny mazava ho azy. Mahakasika ny tsena eto Antananarivo indray kosa anisan'ny niteraka resabe ihany koa ny tsena ny pochara. Namaly ny fanambarany ireo mpivarotra asa tanana malagasy any amin'izay tsena ny pochara izay mivondrona ao anatin'ny AMM na ny ara malagasy miray ny mpisolovavan'ny reine ny tompon'ny tany izay amin'ny alalana fifanarahana fanofana maritra 5-50 taona nokiany ho mpisandoka ireo mpivarotra amin'ny alalan'ny fampiasana taratasy sandoka araka izao tady baovao entin'ny Andrealaina Andriamasy sy misy Razafinjatovo izao. Noho ity ny maître Ranaivomanana Rakoto mpisolovava any Rennes tompony tany eo amin'ny tsenany mpivarotra asa tanana malagasy eo amin'ny pochara androany fa sandoka avokoa ireo antotaratasy ny fikambanana AMM na ny ara malagasy miray izay narotsaka izy ireo tany amin'ny fitsarana mahakasika ny fanambaranyreto farany fa 40 taona mahery izay no nanajary ity tany ity izy ireo sy ny adresy sandoka any fikambanana AMM. Ny taratasy narotsaka io association tamin'izany fotoana izany teo amin'ny fitsarana dia osoka tanteraka izay asehoka anareo hoe association tsangana izy 2005 a voarakitra ara-dalàna 2012 a kanefa raha manana fohibe amin'ny adresy anakiraiky kanefa efa namarinina izany fohibe an'izany a dia tsy marina sy tsy nisy velively ary tsy gaky tsika raha tsony raisan'ny fitsarana mihitsy ny fangatahana satria tsy ara-dalàna hatrany am-boalohany ilay fikambanana. Ny filazana fa nanamoenty molalo teo ny toeran'io zareo a anomboka 1994 dia tsy marina mihitsy satria na ny filazana fitsanga fikambanana ary a 2005 ara-panjakana 2012 taratasy avy any amin'zareo daholo reo fa tsy avaty aminay a. Fa ny nahatonga andrareo teo dia ny fandaminana ny tsena teo aloha izay fandaminana vonjy maika ihany. No azavai ny maître Ranaivomanana Rakoto ihany koa fa efatra amin'ny 20 desambra taona 2020 no efa nahavitany fifanarahana fampanofana io tany io ao anatin'ny 5-50 taona teo amin'ny fiadidiana tanàna Antananarivo renivohitra sy Ngiarenne sy no mpampiasa vola ao amin'ny tranombarotra baolay. No ny fandaminana ny tsena tamin'ny fotoanandro ny anefa dia nalefa ny kommune Antananarivo renivohitra vonjy maika tao ao amin'ny tany io ireo mpivarotra asa tanana malagasy
ary ho fantatra izy ireo fa tsy maintsy miala izy ireo rehefa ilain'ny tompony ny tany. Izahay zany a dia tsy nividy monsieur Reine zany, dia tsy nividy an'io tany io mihitsy, fa fanarano fanatany a maharitra no nataony tamin'ny tompony tany. Zay zany dia hitsoko satria misy mivoy fa hoe amidy amin'ny olotro zao ny tany na amidy amin'ny olotro zao. Dia rehefa lasanay le rehefa voasoratra ao anatin'la taratasy mikasika amin'ny tany ny zoanay a, dia nanomboka nanalan'ireo olonreo zahay olona ao anaty fombanreo a, de ireo mono ny taratasy narotsany tao amin'ny fitsarana, dia namoaka ny didididy fitsarana ny fitsarana, dia tonga zahay aty amin'ny fanatantarana ny didipitsarana. Ankoatr'ireo dia efa resitra anivon'ny fitsaranam-baratonga voalohany sy fitsarana ambony ary efa namoahany fitsarana tampony didy anala azy ireo mpivarotra. Tsy vitan'izay fa efa nandefasan'ny fiadina tanàna Antananarivorenivohitra taratasy amindrana azy ireo eny amin'ny tsenana Antaniavo sy Petite Vitesse ary Ambohimanarina ireto mpivarotra mikambana anatin'ny ara-malagasy miray ireto. Fa ho fampiakarana lenta ny sehatry ny varotra sy anomezana lalam-barotra iraisam-pirenena ho an'ireo mpandraraha malagasy, izay kosa no tena antondia ny filohan'ny foiben'ny varotra iraisam-pirenena na ny ITC Ramatoa Arantra Gonzales eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ary dia Androany Maraina no nigadina teto amintsika sy noraisin'ny vadin'ny filoham-pirenena Voangy Rajaonary Mampianina ny tenany. Aorian'izay dia eona amin'ny governemanta malagasy ireo mpandraraha malagasy izy ireo mpandraraha izay mila lalam-barotra any ivelany, indrindra fa maniry ny ovoasa amin'ny fionambeny ireo mpandraraha maneran-tany na ny OEDF izay atao any Sri Lanka ny volana oktobra ho avy izao. Mpandraraha maro raha teo no maniry ny eona amin'ny Ramatoa Arantra Gonzales filohan'ny ITC araka izao tafatafa tamina mpandraraha isan'ny tonga nitsena azy teny amin'ny serana mpiaramanidina teny Vato izao. Ny fanohanana ataony zany ireo zany tsy dia manohana rabola zany fa manome karazana hoe opportunité izy a ahitanao marché, zany hoe zany anao manana activité anao dia ny activité anao zany no hoentiny amina marché international, dia afaka mi-participe anao dia mahita créneau anao zany, mahita lalana tsy ino ma zany lalam-barotra any amin'ny firenena hafa. Zany hoe tsika zany ohatra hoe tsika zany eto Madagasikara marobe ny secteur privé mitsika eto mamokatra fa ndraindray tsy mahita lalam-barotra, dia ny lalam-barotra iny CCI international io zany, commerce international io zany mitondra anao mba azoanao lalam-barotra any ivelany zany. Ny le fandalovana eto any zany a dia karazana hoe anetra fa ny secteur privé hoe misy zany lalam-barotra any ivelana any, dia partiran'iny zany tsika no mitady hoe iza ny metimety aminao dia anjaranao. Fa misy izy ireo mantsy misy karazana organisation ataon'zareo zany isan-taona, misy fivorena ataon'zareo hoe OEDF zay ny anarany, dia amin'ny OEDF i zany no mifanenao daholo ny secteur privé rehetrarehetra dans le monde entier, dia rehefa invité ho amin'io anao zany dia fa sira anao fa mety mahita lalam-barotra raha tena hoe mamokatra tsara anao zany. Fa sambany Conseil Madagasikara no mandray ny fionambeny Indian Ocean Network. Etsika izay tanterahana etsy amin'ny tranombeny varotra Antaninarenina Omaly sy Androany, tanjona lehibe nikarakarana ity etsika ity ny ikaroana ireo fomba ampiroborobona ny sehatry ny teknolojia vaovaon'ny hita sy ny serasera mba ahafahana mampiasa izany ka hahazoana tombony eo amin'ny seha-pamokarana aty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Afrika. Mandray anjara ao anatin'ny ity fionambe ity ireo mpandraraha mpikambana ao anatin'ny vondron'ny tranombeny varotra aty amin'ny ranomasimbe Indiana toa ny Maurice, Mayotte, Seychelles, Comore sy La Réunion ary Madagasikara mazava ho azy. Isan'ny dinihana ao anatin'izany ny fampitomboana ireo foto-drafitr'asa ahafahana mahazo ny internet, eo ihany koa ny fampianarana izay ikaroana vahaolana ho an'ireo tanora tapi-dalan-kaleha aorian'ny fahazoan'ny diplôma bakalorea. Fanampanazavana. Fa anatin'izay resaka teknolojia izay hatrany dia tsy mbola mazava amin'ny ankamaroan'ny olona sy ireo sehatra voankasiky ny fifandraisan-davitra ny antsoina hoe indicateur.
ni indicateur izay amaritana si afana mikirakira ireo tarehimarika mifandraika amin'ny fifandraisan-davitra ampiasaina amin'ny fampivoarana ny sehatry numerika eto amintsika rahateo izany efa misy ny UIT na ny vondrona iraisam-pirenena fifandraisan-davitra izay manangona ireo antotanisa ilaina rehetra efa nahitambokany ohatra ny famaritana ny indicateur eo amin'ny antotam-baovao mikasika ny fampiasana ny finday izay mahatratra telo amby roapolo tapitrisa amin'ny malagasy toy izany ihany koa ny mampiasa ny internet izay dimy isan-jato amin'ireo manana finday ireo misy ny atrikasa karakarain'ny UIT eo ambany fiahian'ny ministeran'ny paositra sy ny fifandraisan-davitra eny amin'ny ivitoeran'ny artek ivandry izay ny farana androany io indicateur ireo moa zany a izay ho avoaka anay a aorian'izao atelier zao dia ahafahana manao an'ilay antsoina hoe reclassement any Madagasikara amin'ny firenena aty amin'ny région sy maneran-tany ireo indicateur izay iarahana midinika ireo ihany koa dia ampiasaina anaovana ilay antsoina hoe développement de numérique eto Madagasikara zany satria manana an'izany a ny tetiky ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao a ilay hoe réduction de la fracture numérique. La fomba fandraikosena ny vonin'ny fahajerana na antoana valopolo sy roanjato amin'ireo mpiadina analiny andray anjara amin'ny fifaninanana idirana ho mpiasan'ny fahatseranana no horaisina fantatra fa hoentitra ny fanaraha-maso ny fifaninanana ka noho izany dia ny fanomanana ihany no azon'ireo mpiadina hianteherana sonia andrianirina sy stefan rakotomalala mitondra amintsika ny andindina ny fasivy amby roapolo ny volana jolay izao no anatanterahana ny dingana voalohany na ny test de présélection ho an'ireo mpandray anjara amin'ny fifaninanana idirana ho mpiasa ny fahatseranana araka ny fantatra dia nahatratra analiny ny isan'ireo nanatitra ny antota taratasy momba azy saingy valopolo sy roanjato ihany anefa no horaisina amin'izy ireo raha ny vaovao voaray teo anivo ny fahatseranana azo sokajiana ho telo ireo olona nysoratra anaran'ireo ao ireo mitsapatsapa fotsiny ihany ary eo kosa ireo manomana fatratra hiatrika izay fifaninanana izay misy amin'izy ireo ihany koa nefa no miantehatra amin'ny olona fantany na manao kolikoly fantatra tamin'iny herinandro iny anefa fa miroso amin'ny fanaovana tombana ny mpiasa tsirairay eo anivo ny fahatseranana ny foibe ny fahatseranana amin'izao fotoana azo heverina araka izany fa hoentitra ny fanaraha-maso ny fifaninanana amin'nyity taona ity manamafy izandrady teo ny fifanarahana teo amin'ny bianco sy ny fop ary ny fahatseranana amin'ny fanaraha-maso ny fanatanterahana ny fifaninanana izay ataony fito amby roapolo hatramin'ny telopolo ny volana septambra ho avy izao ho an'ny adina ntsoratra ny fanomanana ihany araka izany no vahaolana isan'ireo manomana izay fifaninanana idiranao mpiasa ny fahatseranana izay moa ity sekoly iray ity ao anatin'ny faradoboka izany izay izao ka manome any ankizy rehetra révision exercice traitement de sujet type sy ny astuce rehetra dia aminay izany a tsy hitovy mihitsy ny candida manomana concours indrindra eto any abc skola sy ireo tsy manomana dia ho vokatr'izay izany a tsy misy mampiay any ankizy ny hoe resaka kolokolona tsy fa rehefa tsara fiomanana izy a dia manantena izay a takan'ireo namany teo aloha ho afaka marina fa mitsinjara ho andraikitra efatra ny asa iandraiketan'ireo izay afaka amin'ny fifaninanana ka ankoatra ny inspecteur sy contrôleur dia misy ihany koa ny agent d'encadrement ary ny agent de constatation ny vaovao avy any ivelany indray kosa ny trangana safampiroroana indray tao Istanbul la Turquie mpanao viveriainana kamikazy miisa telo no tomponantoka tamin'izany ka tao amin'ny seranampiaramanidiny Ataturka tao Istanbul no nitrangany loza al oarahantsika vetrany ny andindiny makasika izay atao anatin'ny reto sary reto enina amin'ny telopolo ireo namony ainy dimapolo amin'nyzato kosa naratra mafy turka avokoa ny ankabetsahany tamin'ireo saingy misy teratany vahiny vitsivitsy ihany koa izay no vokatry ny trangana asa fampiroroana niseho tao amin'ny seranampiaramanidina Ataturka tao Istanbul al mpanao viveriny ainina kamikazy miisa telo be izao no indray nanapoaka ny bomba teny amin'izy ireo ny iray teo anivon'ny nitoerana fiangian'ireo mpandeha fiaramanidina ny anankiroa teo anivon'ny nitoeram-pahatongavana
Ny aloha izay anefa dia mbola nitifitra basy ireo rehetra izay sendra azy ireo tao amin'ny seranam-piaramanidina ireo kamikaza ireo. Teo ampamonosan'ireo entako aho no naheno fipoahana. Nanome baiko anay atory amin'ny tany ireo polisy. Ilay fitaovana famonosana entana amin'ny harona plastika no niaronay tamin'ireo tifitra vararaka ny fanakalozan'ireo ondratsy sy ny mpitandro ny filaminana. Avy eo dia hitanay mihitsy ilay olona iray nanapoaka ny bomba teny aminy. Tampoka be ilay izy, maty avokoa ireo olona nanodidina azy. Daesh no voatondro ny fitondrana turka ho nahavanina izao asa fampiroroana namozana hain'olona ampolony maro izao. Mazava aloha ankehitriny fa firenena maro maneran-tany no efa lasibatra ireo jihadista hoy ny filoham-panjakana turka. Ny governemanta ao Turkia izay manao antso avo anamafisana ny fiarahamientana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mikasika ny ady atao amin'ny Daesh. Terror eliminin. Daesh. Atreto aloha raha araka ny fanadiadiana izay efa natao dia tsy misy afa-tsy Daesh no mahavanon-doza tahaka ireny. Raha ny mikasika ny fampandriana fahalemana ny eo anivon'ny seranam-piaramanidina mantsy dia tsy mbola nisy ary tsy misy tandrevaka. Ankoatra ny bomba dia nitambasy ihany koa ireo olon-dratsy izay no tena somary nahasarotsarotra ny fifehizana azy ireo. Tato anatin'ny roa taona lasibatry ny trangana asa fampiroroana ataon'ny Daesh hatrany Turkia. Fandiminy tamin'ireo asa fampiroroana namozana hain'olona maro tao Istanbul iny ny tranga alina iny. Aka Istanbul. Dia iny vaovao maresaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena iny ihany koa no manakatony ireo matom-baovao izay natolotra antsika ho an'ny androany toy hatrany le JT rehefa avy eo iarahanao amin'ny tsarafara sy rizatahiana sy ireo zanam-pandarana maro samihafa izay tsy hafozanao ny le JT eto amin'ny fahitalavitra Dreamin Ndaoary aloha anaraka dokam-barotra vitsivitsy. Mitra anatin'ny tapany faharoa ny logité indray siketo a miaraka amin'ny tsara fara anao ny anao salama tsara rijatahina salama tsara tsika rehetra isy atyny tokantrano sy ny toerana misy atsika avy any tsirairay avy mety any amin'ny toeram-piasana koa miarabantsika rehetra tompoka iresaka fanatanjahantena sy hafakely sy ny diary isika rehefa avy eo fa sy ho ianao fa zao aloha miteniteny foana. Ya, verina kely ilay vatomandry tsika rehefa avy eo fa ho asiako teny kely ny vaovao izay natolotra izy menadahantsika tao anatin'ny actualité eo. Resaka zom-pirenena malagasy le hoe sahirankirana ny vehivavy manambady fahiny mangataka zom-pirenena ho an'ny zanany. Izay ny lalàna. Dia tiana tsaralana ny tena nefa ny efa tokony eritreretina ihany hoe tsika miady be amin'ilay mira lenta mitovina lana vavy dia tsy hoe tia ny reniny la zaza tia no niteraka azy ao an'ny kopian'la zaza sy ny pasiporon'la zaza hoe tia ny reniny a dia sahirana tsy vita mora fahazahoanan'la zom-pirenena rehefa miresaka mira lenta tsika dia zao hoe lehilahy nefa ny moramora ny azahoana azy a vo lehilahy fotsiny ianao a ka niteraka dia mahazo an'ilay zom-pirenena ka fa miresaka mira lenta ihany tsika dia andeha ho ampitoviana zay zavatra zay angamba mino afa tsy dia tokony ho sarotra izany efa misy ilay fanovana volavolan-dalàna fanovana an'izay moa izany a hiditra eny amin'ny anteny mihira dia ohatra zakeo ohatra ny tiako asiana resaka ihany koa le ara-malagasy miray tadidiko tsara mihitsy ireo ara-malagasy ireo a tamin'ny taona sivy amin'ny valopolo teny ambany arakady daholo zareo ny faritra taloha tena feno andry zareo teny ambany arikady dia rehefa mitady ara-malagasy ianao a dia mifankahita amin'ny vahiny mitady ara-malagasy iny ny ambany arikady dia tonga ingy ara-sanamasy nanao fandaminana ao aleonareo afindra etsy amin'ny hôtel de ville hôtel de ville amin'izao fotoana izao io ravana hôtel de ville teo tamin'izany izy mbola tsy mbola tsy hotran'izao izy dia samy nambomboatra trano azo teo daholo ry zareo dia mpifangaro teo a ny ara-malagasy a sy mpividy entana avy any Maurice sy ny la Réunion sy ny karazana trotran'izany atonga an'ilay la Réunion kely dia nikeo fa nisy la Réunion kely teny ny tompoka la Réunion kely avy eo indray zareo a dia nitenenina indray hoe tany mpanjakana ny eny mpoasara tamin'izany fotoana izany fa antany ianareo makeny efa ela tokoa ry zareo ny teny zavatra tsaiko izay fandaminana tsaiko izay marina sy diso a ny ezaka ataon'ny mpivarotra ara-malagasy eo amin'io AMM io a
Io zany nitako mpivarotra ara malagasy tena tsara indrindra. Mendrika indrindra, indrindra hoe tsy dian'ny vahiny le toerana. Satria ry zareo nanamboatra sy nanajary an'le trano rehetra hivarotany. Dia tsy mahamenatra mihitsy ny ho antsika malagasy zany raha misy vahiny mitsidika eny. Ary ny vahiny any koa eny tena mpitsidika an'izy. Fa eo ihany koa dia miverina kely ihany koa amin'ny resaka hoe lalàna amin'ny fisinkarizondra zany matolo reo olona reo tonga teo le mpivarotra ara malagasy ireo tsy tonga teo amin'izao fa nanana ny lettre d'occupation sa certificat d'occupation tsika zany fa nazana tsara izy dia mampalahelo mieritreritra hoe misy olona manjato maro indray zany zao malagasy maro ka eritreto hoe tokantrano raha tokantrano anankiray misy olona efatra ao anatiny ka telonjato ry zareo dia misy olona arivo indray zany zao ho sahirana ara-pivelomana dia mateha metraka fanontaniana hoe eto amin'ity Madagasikara ity mba olona fahafiry reny malagasy zany mba voalohany eto amin'ny tany izy hoesa izy ny tena gisitra andeoantsika ho any ambivatomandry a fa tafahoana tamitry tany a ry zareo fianakaviana kely efa ndraisantsika tety any izy ry zatahiny ndraympandezay a vazaha miaraka amin'ny fianakaviana miodidina any Madagasikara amin'ny sarety sarety malagasy miaraka amin'ny omby a aleo andeha sary a dia siko kommentaire kely tsirairay vidy sarety ry zareo reo dia namboarina la sarety hifanaraka amin'izay filany azy dia nampiaingony a dia io sarety io a taritina omby anankiroa fa misy omby anankiroa fiandry dia mandeha zany ny omby anankiroa aloha mitarika dia rehefa reraka ny omby anankiroa mitarika dia miditra indray a ny omby anankiroa dia misy olona rola karamaindry zareo mitondra ny omby io zao zao la sarety zao jareo aloha la kidiarana fa tsy ataony amin'ny lekidiarana manimba godron na manimba lalana fa nasiny pneu manodidina azy dia jareo niarona sy ny rano reny mipetrapetraka iny dia eny zany nasiana ny rano nanetany sy ny karazany a le alika ve miaraka aminy le alika miaraka aminy mifatotra zay ngamba natonga la fitenenany hoe la caravane passe le chien à bois dia tsara ry zao le rangary iny tatadidinao a ry zao le raindry dia iny ty ny zanany vavy le zanany reny zany a eny an-dalana eny nampianariny satria miaraka any koa izy mivady dia le rangasy sady makasary a dia mampita n'la sary reny a any amin'ireny agence de voyage reny tsy karamainy ireny izy fa mampita an'ireny izy a dia reny a no manampy azy arak'izay fahafahan'ireny manao a fa ny zavatra tena tia ny le rangahy io zany dia tsy zakany mihitsy mieritreritra hoe nahoany maorisy zay tsy hapahafolo madagasikara akory fa hapaharoapolo sa hapahatelopolo madagasikara ny abeany mahavita mahatonga mpizahatany roa tapitrisa fa i madagasikara nanoroa hitsy azay fampitadiavana dia manaparitaka an'ireny sary reny izy a ary manao asa soa ihany koa jareo fa omby anankefatra mitarika azy eo kely tsika eo ireo le rola mitazona mikarakara le omby izy mandroaka an'la sarety dia ry afarandry a le madama raha matovadiny labasin'la sarety a eo amin'ny tapiny eo misy miorongorona dia rehefa ohatra ka any amin'ny toerana tsy misy trandro zareo a natavelany natialana dia ireo zany navadika ry zareo a dia lasa mahavita ohatra ny efitrano kely a afahana matory a ry zareo zany hoe mivelatra ty ivelany velatra ty ivelatry ireny karazany style na karavanna ireny dia ireo zalahy dia izy zareo ireo ny ainga avy eto Antananarivo ny omby a anankefatra tamin'ny voalohany ty jareo kely nge ty omby fotsifotsy voalohany le eto aloha ty e io omby io zany natsoanny zareo hoe veteran satria niala teo ameritsy atosika io omby io a omby efatra niala fa io sisa tavela niala teto Antananarivo dia nakany tsirabe dia nivadika nankany miandro vazo dia tonga any amorondava dia nidina nanaraka ranomasina nandalo an'iny tuliara iny zany a mandra-patonga tany androy dia miakatra avy any fort dauphin zany zareo zao farafangana dia tafahoana tao vatomandry izahay tonga vatomandry zareo dimy ambin'ny folo kilometatra isan'andro nataondro zareo dia tsy maintsy makaina ny omby ti omby voalohany aloha ty zany a io sisa no omby miainga tany meritsy atosika ny vitanandry zareo anazy fa ny sisan'izay a efa maty daholo teny an-dalana ny omby dia diso la filazana hoe zanak'omby tsy andepenarinomano fa misy omby zany tsy mahay milomano fa niampitany tsirobiana ho ny omby anankiray dia tsy nahainy lomano a dia rendrika atao a dia voateriny vidy omby izy dia nanoy ihany le omby sasany a dia ny anankiroa indray maty rehefa tany androy dia tany androy zay zany izy a ny vidy omby anankiroa vaovao dia manana bokyny omby ara-dalàna ry zareo reo dia miezaka mihitsy izy zany mba tena namorondranomasina
no tena andehanany ary manao asa sokoa izy amin'izany fotoana izany satria tamin'izy tafaresaka tamiko a dia ozy izy hoe andeha hiakatra kely any Antananarivo a satria ilay zanany anankiray narary dia nitsopitaly tao Vatomandry dia raha matoa zany mikarakara n'ilay zaza ao Vatomandry a ny omby miala sasatra ramosia niakatra kely nakaty Antananarivo a satria misy fitaovana zay ilain'ny hôpitaly ny farafangana ao farafangana misy hôpitaly anankiray karakara Indremasera mitsabo ny olona voany aretikoditra dia mila n'io appareil mame rayon x io a ny ao dia tany zany le rangano nanao antsoavo dia nahazo valiny tamin'ireo namany sy olona mahafantatra azy tany an-dafy tany a azo le atsasaky ny vola dia misy banky anankiray kosa eto Madagasikara io banky io a ny fampiresana ihany koa dia io koa no nanomea ny tsasabola dia efa ho azony zareo any farafangana zany zao zay fitaovan'izay sady hoe sady mitsangatsangana izy roa taona angarangidina zao nefa nanaovany an'izay trage zay mbola vao misasaka satria Antananarivo sy Vatomandry ny fanitsy a mbola vao misasaka roa taona angarangidina zay a dia mbola vao hiakatra indray izy zany amin'izao fotoana zao a izy tonga Vatomandry io a 2640 km ny vitany ety amin'la fekible le ramose a misy an'izay machine kely zay a dia isaky ny mandeha kilômetra izy zany a dia miampita mivadibadika kely fa izao no tena navariana ny fomba ny mpitany mbola tsy azoko ny sary a fa mampanantena anareo a fa omeko anareo ilay sary ny fomba fempitany tamin'ny lalan'ny ranony mpangalana misy ranony mpangalana angezabe a ao Vatomandry alainy rangaty le sarety dia alainy ny chambre aire anankiroa ana camion dia ataony ao ambanin'le le sarety dia mitsingevana ny sarety a dia maka hazo anankiray izy a dia maka dra izy a dia ohatrany solona voalina izy zany dia iny a no hoetiny mepita trafita somatsara izy dia ny omby moa zany a va taritina amin'ny kofia fotsiny a dia milomano manaraka ny sarety fa rangahy tena sady efa manomboka amin'ny teny ngiasy be mazava izy lay akizy zany tsy mianatra tsy mianatra fa izy sy ny rainy le raha matosy le rainy a no mampianatra azy a iny an-dalana iny fomba mampanao mety ho fantatra ilay zaza iny a fa iny any koa izany no manoratra fa dia tena hitako aloha hoe tena raharaha koafana satria mbola manana roa taona mahery io izy zany anaovany an'ilay asa zay a vao mahafehy any Madagasikara satria ho any Morondava indray izany ny tanjona farany zay ndray vao miakatra eto Antananarivo ie zay no azo lazaina misy afatra kely atoradzao hoe ataorin'ny resahanao an'ilay lalana ambohitompony efa ela moa zay efa ela efa ela zay ie dia hoe amin'izao fotoana isy ny fanamboarana rano nambaran'ny faritra vakina karatra zany a dia tsara misy ifandraisaaro resadresana matetitetika ihany zany entina daolo lalana ratsy ia hiditra anatin'ny vaovao hoy ianao indraytsika zay hoentiny isaony andreniriana manao sany a mirabandrijy mirabany rajao ihany ko dia mirabantsika tsirairay avy any ko any atokantranoany izay manaraka ny tapany faharoa amin'ny lurité hoy ianao a hoabolany sika androany ie toy ny mazatra rehefa larobitaka izao dia hoabolana tokoa no entina amintsika ao anatin'ny hoy ianao tamin'n'ity anio ity dia ny fanazavana hoabolana iray no vakinamboa inona tokoa ary ny mety finosina izay hoabolana izay indao arahana vetrany ary azonao zavaina ve ilay hoabolana hoe akanga maro tsy vakinamboa raha ny fahafantarako azy aloha dia ohatraohatrany hoe firaisakina nga hoe raha amin'nyray ina ny olona ohatra dia mety hoe mafy ny fihavanana ve satsaty ohatraohatran'izay ny fahazahoako azy resaka ohatra hoe fifanampiana resaka amin'ny resaka fifanampiana lesa akanga amboa vory ny zanga etsaiko raha ohatra zany hoe misy zavatra tokony anehoana firaisakina zany dia rehefa maro ny akanga tsy vakin'izay amboa tsaiko na firy na fira zany akanga maro tsy vakina amboa zany araka ny fahafantarako azy dia manambara firaisakina aloha zany hoe mitovy an'la hoe mitabetsy lany mamba zany hoe rehefa miaraka zany miara-nivondona ny vahoaka dia mandeha ny asa mandeha ny zavatra rehetra zay ena dikaka hoe akanga maro tsy vakina amboa
sopata. Comment tu as dit que tu as dit? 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 Tu as tu as dit que tu as dit? Tu as dit mais là, il y a des métiers. Il y a des métiers. Il y a des métiers. C'est très simple. Faval, non? Tu connais Raïna, là? Tu connais Raïna en Ferramon? Faire ça, qui n'a jamais eu? Peut-être que tu vas que nous le marchons, va que n'a métier. Fanoarana fotsiny hoe akanga maro tsy vakina fa ny olona mihitsy ny tena tsy fanoarana amin'io mibesy maro zavatra tsy vakina alina mihitsy tena tsy fantako izany ka ko izany ohatrany hoe olona maro zany tsy azo sarahana tsy vakina iza n'iza ho ah ny akanga maro afaka miady ny amboa mitabataba zany. Il a dit que c'est bien passé en phrase en l'autre de l'autre. Blaze, c'est un peu comme ça. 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 Amelon ire sananti zavamitranga ity resaka kanjo isika iresaka olona mibridana ihany koa rehefa feo dia niteto Madagasikara manokana aloha ity akanjo ity no resahana satria tena resabe izy ity androany tontolo teo amin'ireo tambajotra sosialy tamin'ny internet moa zany mazava ho azy dia ny akanjo ny ramatoa fadiny filoham-pirenena Vangra Donar Mampiana izay nanaovany tamin'ny fankalazana ny fetim-pirenena tamin'ny alahady teo teny avolo satria hafa ny akanjony tety Mamasana ary dia nisy moa no namoaka omaly fa novidiana tamina magazay anisany lehibe de lehibe Dolce & Gabbana ity akanjo ity ary ny vidiny dia 5,777 $ araka izay navoakan'izy ireo teto amin'ity tambajotra ity izay izany hoe raha vola malagasy dia 5,000 $ saingy rehefa nivoaka ihany koa moa izy io androany dia nivoaka ihany koa ireo toerana marobe izay afahana nahita n'ity akanjo tia tahaka itiraitya izay eo amin'ny 5,000 $ eo ny vidiny ary misy ihany koa amin'ny toerana ray ihany fa magazay hafa raiky amin'ny 20 7,000 fa misy raiky amin'ny 20 mitovitovy avokoa ilay akanjo ary dia eo no mipetraka ny fantaniana hoe tsy misy moa izany fanamarinana aveza marina ilay akanjo fa ilay voalohany $7,745 moa izany no tena niteraka natonga ny resabe androany tontolo a teo amin'izay tambajotra izay sao dia mba anao koa izy raha ny tena marina aloha amin'ny mahafadina filoham-pirenena azy aloha mba première dame dia mba première ihany koa amin'ny resaka fiakanjon'ny karazana sy vola fitianana an'iny izany ve dia tsy ho ananana fa ny hoe PDP ko rizatahina amin'izao fotoana zao tonga dia manao kopie ka mety ho kopie ihany koa reo zavatra izay izy mahita
Raclina, c'est tout le monde qui a été en train de se faire. Je suis en train de me faire une facture. Je suis en train de me faire une facture. Je suis en train de me faire une facture. Je suis en train de me faire une facture. Je suis en Tiratinda, Sakakanzania, Fasanctania Pielorus India, Tsinekans of Quire, Tularet, Nyasatan Pielorus, Tamni, Latsnani Stirat Tiswa, Tendo, Tiratikatona Tia Solita in an Anton. Instagram, Twitter, Facebook, Naitananisar Nireto, Pielorus, Ampejnasa, Mipuritanireto of Ku, Nyakamajuni, Tambazuchapi Fanjasana Ironizuma, Efacham Jopulzuna Lassato, Tswetsfala Lana Menajakur, Faranaraka, Ambukun Futsun Niten Sengen, Nifandistam ni Latin, Izenatoni Flo Pirena Bielorus, ni Umal New Isro, Latin Izenatoni Flo Bielorus, Anajini Etska Iran, Upanatam Nifansunas ni Technology Vovo, Nitelombropulzuna Lassato. Nanditula Tenyu, Smaj Nivatkian Lilan, Chachni Lapsus ni Flou Bielorus, Alexandre Lukashenko. Jatukun tenue Milamandrus nous admiassisik, tenue Milam Pridan nous admiassisik, Yuinjenu voten. Ardetsnyambaan bananaraka isenu lazeni Flou Yankyu, Irova Okani. Nias lazena gamba tenue, tout tenem niva Okan tkuanjematu Alexandre Lukashenko. Ça te fait faire un mouvement, il y a un flou de l'Oris, il y a un gelé tout le monde, il y a un petit tas de nafara en Europe, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un fa one say sayan musa nin fa tsoy ny olo ndretra tany ampiasana kory reny bridan reny iresaka diarina tsika Zay miaraka amin'ny rindra tahiry manao tahiry salamat tsara miaraba anao fitsiry amiko omaly no narenesany rehetra ny fahafatesany ilay mpilalao sarimihetsika betspincer ny latsinainy no nodimandry izy ary dia nanomboka niparitaka izay vaovao izay a taorian' izay moa zany mazava ho azy i betspincer dia mpilalao filma izy italiana ny tenany ary dia efa betsaka ireo oronatsara izay no lalaoviny tonga taty madagasikara ny lazany ity mpilalao filma ity ary dia mbola misy mahafantatra be mpafantatra ao ihany koa ireo vehivavy a renim-pianakaviana mahafantatra tsara n'izay Bud Spencer izay nisy ary ny fanantonanay ireny hevitra ny fijerena sarimihetsika na ny video ireny a na nyzanina ihany koa ireo mpitazona ireny video ireny ndao arana azitary Isan'ny oronantsary nalaza teto amintsika ny oronantsary Super Flick de Miami Banana Joe sy maro hafa izay nahitana ny Bud Spencer izay nazanona ny lalao filma niaraka tany Terrain Sil efa nitaonany maromaro mihitsy ireo mpandefa video teto amintsika no tsy nandefa intsony ny oronantsary misy an'ity mpilalao malaza amina karazana filma mampiomeno sady maherisetra ity tamin'ny andro zana ny farana tamin'ny dehoa taloha be ozany olona olona koa tsy mijery na ohatra hoe filma tsisy adiady resaka be fotsiny dia tsy de be mijery fa elaela hoa zay tsy nandefa ny filma amin'ny Bud Spencer fa film resaka action tsy ny Jet Li na Van Damme ohatran'ny tena be mpijery dia kung fu tany amin'ny taona valopolo sisy folo tany hoany no tena nalaza be teto amintsika ny oronantsary no lalaoviny Bud Spencer tsy vitsirato ireo izay natadidy azy indrindra fa ny abeny izay vaveny tokoa sy ny volombavany mpanao filma malaza tena malaza mihitsy izy niaraka tamin'ny Terrain Sil dia efa ela kia koa za zao no efa 52 ans dia tamin'ny tena mbola tanora efa ela aloha efa botabota misy volombava manodidina ny tarehany miara-ny jeu film amin'ny Terrain Sil izy dia manao filma comédie na western ny filma nitadidiko izao dia Banana Joe
amin'izao fotoana ireo karazana horonantsara tsondrehitra hoe ankitifitifitra sy ireo manao karazana aiady no tena mahalinina ireo mpijery video. Ratsivina kely eny amin'ny vapolotony Bud Spencer no izao namony an'izao Carlo Pedersoli no tena anarany. Ankoatra ny nampilalao horonantsary azy dia mpilonany ihany koa izy efa niditra tao amin'ny sehatra politika italianina ary nandany ny faraparan'ny taona nananany tamin'ny fanoratana boky. Je ne sais pas si tu es en face de ça. Si je m'attends, si je me rends, c'est titre, tu es très si les bits pensent à nous. Tu es très si les bits pensent à nous. Là, ça fait un ami. Alors, il y a un repos, il y a un film, il y a un cinéma, il y a un cinéma. Il y a un cinéma, il y a un cinéma. Il y a un cinéma, il y a un cinéma. Raha vao somary misy fizima vis-à-vis zay dia fitadiavana an'ilay karapanondro indray tamin'ny hoe sao dia tsy tafiditra misy zandronao zao a tena zandronao amin'ny taona le rindra ny tafiditra azo ngeza be izy misy folombava fa ianao zokony indray a tsy tafiditra mampiteiteny hoe eh io ani tsy izy fa zano izy eny ary saotra ny tahiry tsika hiditra indray araka amin'ny andro lalaina Andriamasy. Et à non, sa fille. Maintenant, on est entre d'Alain. Salam à Tsara, Mera Berita, Mera Tsoko Riza. Il n'en faut pas voir. Niveau volu zany mbola anatin'ny fiatony sika fialana sasatra ireo ekipa hiatrika ny lopa efa dalana amin'ny euro taona eny amin'ny folo sy roa arivo taona frantsa amin'izao fotoana rampitso no iverina izay lalao izay a portugala sy polona no anokatra nampa efa dalana rampitso amin'ny folo ora alina fa ny ankoatr'izay eto amintsika dia isy vaovao lehibe ihany koa ny fampianatranao antsika ny coupe davis ho an'ny taranja tenis izay atongavana firenena maro iady a izay lalao tenis izay raha tsika anatin'ny fanadidiana ny fanazavana fofoy a makasika izay fampiatranantsika ny coupe davis izay firenena roa ambin'ny folo miaraka amin'ny madagasikara mpampiatrano no hiatrika ity coupe davis ho an'ny taranja tenis izay atao eto amintsika ndraiky ambin'ny folo ka hatrany dimy folo jolay ho avy izao ity kianja maromaro eto andrenivohitra noho izany no avozina mba hahafana mandray ireo lalao ho amin'izany andro aman'alina zany ny akatso fitana mety vitanareo fa efa mandeha araka ny tokony izy ny fanamboarana tena miasa andro aman'alina ary eto aloha dia tena manolotra fisaoana tanteraka satria ministera anankiroa mihitsy noho ny fandrimbona nanao an'izy io dia ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ministera ny au niveau ny aménagement territoire sy ny projet présidentiel izay tena ho any fédération ny tenis a dia mahavelom-bolo tanteraka satria sambany misy asa goavana be tahaka izao ary ny nono zareo a ary nataoko hoe nyzara niaraka nyzara mihitsy azy amin'la fomba fijery hoe mila vozona ohatran'izao a ny tontolo momba ny infrastructure sportive mba hahafahana mandray a lalao iraisam-pirenena tahaka izao mpilalao enina amin'ny rahalahy ahitana mpila ravinaritra efatra no andrafitry ny ekipinena malagasy mpilalao izay antena ny fédération malagasy taranja tenis fa hita vokatra tsara amin'ity coupe davis ity ireo ihany ny ekipa nazahoantsika cinq médailles d'or tamin'ny jeu des îles le nazahoana le grand chelem nisy ezaka mihitsy ny afahana nandresy lahatra an'izy ireo satria ataoko efa mpilalao matihanina izy any eropa ary ao anatin'ny circuit mihitsy amin'izao fotoana tournoi be dabe no mitranga any ary azahoana vola betsaka ohatrany hoe 500 750 euros 1000 euros ao anatin'ny herinandro anankiray a kanefa ndihana mali ny antso izy ry zareo ireo zany niaro voninahitry madagasikara satria atao eto an-tanindrazana ny coupe davis amin'ity manantena sy miantso ny fanaonanareo mpijery sy mpankafira teo ireo mpilalaontsika ireo manitra ireo lalao atrehiny ho fampiantrona ity coupe davis ity dia nisy ny fanaovatsiny teo amin'ny orinasa dhl sy ny fédération malagasy taranja tenis momba ny fitaterana an'ireo atleta saotra anao andro lalaina ivadika amin'ny globe trotter tsika izay janona ny hong kong hatrany isika ary mbola iresaka an'ireo fitaovam-pitaterana ihany koa natomboka omaly ny fitaovam-pitaterana efa natomboka noresana omaly ary dia hotoiza antsika amin'nyreto sary reto indray yes
Eri ampiteri no tena nosikely Hong Kong amin'ny teno ny andohany izay vao nisy ny tanàn-dehibe to Kowloon izay tafiditra anaty ny faritry Hong Kong ihany no mazava ho azy. Mahafinaritra be mihitsy ny mandeha ferry izay fitaovam-pitaterana mampitohy an'ireo toerana anankiroa ireo. Ny ferry dia sambo kely ary valo minitra monja dia avy tanàny idi Hong Kong Kowloon sy Kowloon Hong Kong. Isaky ny folo minitra dia misy ferry foana manomboka amin'ny enina ora sasany maraina ka hatramin'ny iraika ambin'ny folo ora sasany alina. Tena efa mahafinaritra be mihitsy ny mandeha ferry amin'ny atoandro fa ny amin'ny alina dia tena mbola mahafinaritra mihoatra lavitra noho izay. Atopatopan'ny rano eny ianao no sady rotsirotsiana mozika mahafinaritra sy milantilanto ary hodidinina jiro maro loko mahazentana sy mahavariana ny maso. Efa oza taona mahery izao no nampiasa ny ferry ny teto Hong Kong. Ary toy ny ferry dia efa roamby ny folo amin'izato taona ihany koa no isan'ireo fitaovam-pitaterana miasa eto Hong Kong ny tram. Tram izay karazana fiaran-dalamby aingam-pandeha ihany fa ny mahasamihafa azy amin'ny metro dia izy nentina nitazomana ny fomba fiasan'ireo fiaran-dalamby taloha tany amin'ny 50 taona lasa tanyhoany. Misy karazana zotra miisa enina azo isafidianana ny tram arakaraka izay toerana tiana aleha. Hitantsika amin'izany fa maro isafidianana ny karazana fitaovam-pitaterana ho an'ny daholobe eto Hong Kong. Ireo karazana fitaovam-pitaterana ireo rato eo no ahafahantsika manohy ny fitsidihanan'ny Hong Kong izay hitondranantsika eny amin'ny toerana manan-tantara iray antsoina hoe Avenue des Stars indray Rampitso. Fa lasa ny olona. Ary tsisy vovoka mihitsy ngeriny aty any raha ohatra ny fahitana azy teo ireny. Tsy mila bosy kiraro ianao, tsy mila crème ianao fa madio lalana fotsiny. Ary fitaovam-pitaterana misy safidy maro. Iresaka ny eto an-toerana indray ary aloha sika meteo. Misy vaovao firana eo amin'ny toetry ny andro satria dia mitovy ny androany ihany a, izany hoe any Toamasina no misy ny orana malefaka ho an'ny Rampitso izy dia tsy tena hoe tontolo ny andro fa vao maraina be ny misy a, dia manomboka ny hariva indray amin'ny ray ora tolakandro mandinina ny amin'ny sivy ka hatramin'ny roa ambin'ny folo ora atoandro ihany a, dia tokony hahita masoandro ihany ianareo any amin'iny faritra Antsinanana iny. Ny ankoatr'izay a, ireo faritra Antananarivo, Fianarantsoa, Antsirabe dia mbola ambany ny maripana ny masoandro no hifandimby amin'ny rahona eny amin'ny lanitra. Misy rahona ihany koa ny Mahajanga sy Antsiranana ary dia hibalika tanteraka masoandro ho an'ny Toliary. Miemotra kely ny fotoana hitantsika masoandro any Rampitso satria amin'ny 5:20 izy vao ilentika raha amin'ny 6:30 no hiposaka ho an'ny Rampitso. Dia izay no azo ambary raha misy anampiana kely tsara. Tsy misy tsony angamba fa dia mirary antsika rehetra tompoko hita toromaso mamy a ary izay tsy matory a. Aza miala amin'ny Jimina fa be dehibe ny zavatra mbola atolotra anareo na filma izany na inona. Eny, marina izany. Ary dia Rampitso indray isika mihaona amin'ny fito ora sasany. Veloma tompoko. Telma, safite que numéro 1 malagasy, nanolotra ho anao teo. Fraîcheur intense, force et puissance. Ça marche comme ça avec Black dans le JT. You make me feel so young. You make Tanoura Chan, à ton attention le JT, miaraka amin'ny Gent. Tanazi Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endri miavaka ao amin'ny tendance reality miaraka amin'ny logité. Héros, c'est l'ami des enfants à seulement 100 ariary. Découvrez les 5 saveurs du biscuit Héros, lait, fraise, pêche, vanille, orange dans le JT.
Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous présente le JT.